talata fadimy ny volana oktobra taona 2024 akafan'ny atrany tompolasy tompovavy no iantranona ho tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao atolotra antsika ary ny arahaba ary asaina ampanazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany lafin'ny toe-karena nentsika manomboka ny vaovao amin'izao ariva izao nikadina tetsy amin'ny seranam-piaramanidina ivato tamin'ity atoandro ity ireo ombivavy be ronono miisa 520 amin'izany izay nafaran'ny fitondra-manjakana malagasy teny antoerana ny namana Claudia Rasolution sy Mami Rasonaivo. Tafiditra anatin'ny velirany filoham-pirenena anampina ny tanora sy ny tantsapa-mokatra sy mpiompy mba ampitomboana ny fidiram-bolan'izy ireo ny fanafarana ireo ombivavy be ronono izay tonga teny amin'ny seraram-piaramanidina Ivato ny tolakandro teo. Rasin'ireo zany dia hoe Montbéliarde izay rasy any akaiky ny frontière ny Suisse sy Frantsany izay ombivavy mamokatra sy ahafahana mahazo ronono eo amin'ny 520 ka hatramin'ny 30 litatra isan'andro eo fa raha haitsika tsara zany mikarakara ny sakafo sy indrindra ireo fikarakarana an'ireo omby ireo dia mety mahatratra mihoatra be lavitra izany hatrany amin'ny 70 litatra anoano mihitsy no azo. Ny zavatra tsapantsika angamba tamin'ny herinandro dia efa nandehantsika tany atsimo nametraka an'ireo kavon'omby elektrônika mba ahafahana mijery ny mombamomba ny omby any amin'ny tompony sy ny vaksiny izay nataony ny fifampivarotana n'ireny omby ireny satria ny omby no anisan'ny arenantsika. Ny zavatra tsapa nefa rehefa mifandinika tamin'ny ministera tompony andraikitra dia ny hoe ny omby malagasy dia kelikely no ronono azo aminy. Vao niteneny monsieur le ministre teo moa hoe misy omby azy 4 litatra fotsiny no azo ny ronono isan'andro fa amin'ity omby afarantsika rehetra zany dia azo vokatra tsaratsara kokoa tsika. Ireo tanora nahazo fiofanana ao anatin'ny titre vert no isitraka azy ireo. Manana an'ilay programme anazy tsika titre vert raha tsika ministère any amin'ny vakinankaratra ka 470 no efa sitraka anazy ka roa olo roa zany dia anaraka fiofana amin'ny fanaovana omby ary azo zareo zany voalohany zany azo an'ireo omby izy io moa dia velirany nataon'Andriamanitra filoha tamin'izy nametraka ny vato fezoro tany amin'ny Antsirabe dia io taterahany amin'ny izy donc efa izy 470 zany efa mahazo an'izy io firesaka misitraka anankiray isaky misitraka toko. Nanaraka ny fenitra rehetra takina ny fanafarana sy fahatongavan'ireo ombivavy izay efa mitondra voaka avokoa raha ny fanamariny eo anivon'ny ministera. Nanantsika daholo ny fenitra iresa-pirenena amin'ny fanafarana ny omby ary izay omby tonga hito androany io efa nandalo quarantaine koa izy tamin'ny toerana ny Angany tanatin'ny 30 andro na raha maso isan'andro ny fahasalamany mba ahafana mahazo antoka tsara fa io fanafarana omby tsy hitondra haretina mety isanatria zany ka handripaka ny fananantsika eto Madagasikara. Ary itsika miteny zao koa zany io omby reo tonga dia miditra quarantaine eto toerana koa mandritra ny 30 andro mahery koa orinan'izany zay vao ao raisana hoe afaka mamparitaka amin'ireo olona zay efa voatily efa voafatana zany andray an'izany andritra n'le quarantaine ao fifamanova dia tsy afaka hitambatra amin'ny omby hafa zany zareo ary arahana isan'andro mandritra ny fotoanan'ny quarantaine io ny fahasalamany zany rehetra zany misy faniombany zay amin'ny fitiliana isan-karazany fa na raha maso ny omby rehetra manodidina ny toerana io sarotsanatrika misy zavatra trangan-javatra hafahafa natao zany fenitra zany mba ahafana hotony ireo mpiompy malagasy eto Madagasikara fa tsy hoe mbola hovoiziny sasany zay tsy tia fanosoana ndray hoe napiditra omby dia nitondra aretina teto amintsika tompona andraikitra feno zay teknisianina amin'izany. Ny fandarana safiarina ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana ary ny FDA no nahafahana nanatanteraka izao tetika asa izao. Mbola hijanony amin'izay lafin'ny toe-karena izay hatrantsika eo amin'ny sehatra izay dia nanambara ny filoham-pirenena Andry Rajoelina androany fa mbola hisy ombivavy be ronono hafarana ankoatra ny vary izay efa voalaza hafarany teo. Mbola mitatitra ny vaovao hatrany Claudia Rasolution sy Mami Rasonaivo. Rehefa niteny tamin'ny avoaka malagasy hoe anafatra sambotsika
tsy vary ihany ny afarana fa masomboly afarana, omby afarana, ary isy omby zany a afaratsika mety ray samby ray na samby roa afaratsika amin'izay rasy mety a efa voadinika efa hatramin'ny elo io satria efa roa taona zao tsika dia nandinika mihitsy hoe inona ny rasy mety eto Madagasikara, inona ny zavatra ilain'ny mpiopy a sy mifandraika amin'ny filan'ny tatsa. dia io zany anisany hoe ho avy ny andiany manaraka ho afaratsika amin'izay zany a amin'ny sambo izy ireo mety any amin'ny 1000 mahery ihany ny sambo anankiray fa anapatra zany tsika sambo roa telo efatra ho hitantsika eo amin'izay fahafampidiniana ho atao amin'ny ministera tompon'andraikitra. Zay no makasika an'ireto ombivavy reto zany hoe miroso ohatrantsika makany amin'ny fampandroana, makany amin'ny fanampianan'ny tatsa, makany amin'ny fanampianan'ny reo mpamokatra ary tiako no fantatrareo fa tsy voandroany akory hoe anafatra ny omby io fa efa elo io zany no efa mivolavolaina, efa nodiniana, efa heritaona mahery, roa taona mahery no nitadiavantsika an'izao zavatra eo. Dia ministra ankehitriny manatiteraka an'izany zavatra rehetrarehetra zany miainga rehetra zany reo omby reo dia alefantsika makany Antsirabe any amin'ny fifamanoro dia ny teknisianina frantsay rehetra zany dia anaraka ny fahasalamanareo ame fanofanana anareo tatsa rehetrarehetra dia zay no tetikasa ataotsika. Ivadika eo amin'ny lafin'ny politika isika mitoy ny fitezam-paritra ataon'ny RMDM ny tanànan'ny Mahajanga indray no isin'ny fivorimben'ny mpanohatra ao anatin'ny RMDM mitatitra ny vaovao ny namana Vola Ravoavy. Tsy jano fa mitoy ny fitezam-paritra tanterahany rodoben'ny mpanohitra ho an'ny demokrasia eto Madagasikara RMDM taorian'ny Morondava dia Mahajanga indray no anaovan'izy ireo tatitry ny fitoanan-doha teto Antananarivo hoy Pasteur Tsarami Edouard. RMDM zany efa niteny amin'ny fehi-kevitra izay navokany fa hoahelinay manerana ny Madagasikara ilay fehi-kevitra sady akanay ny hevitry ny hafa koa manifaritra izay andehananay tanymena be izahay nanazava ny hevitry ny fehi-kevitra izay noentinay tany ary naka ny hevitry ny nivoaka ny Menabe ihany koa izay nahitantsika ny fehi-kevitra tena niavaka ny fehi-kevitra avy tany Menabe noho nylay zava-misy any amin'ny toerana any dia tena mazava ny fomba fijeriny zareo fa tsy voafehiny mpitatana any intsony ny fitantanana n'le faritra ko n'izany dia mangataka ry zareo ny anesorana ny mpitatana rehetra zay olom-boateny rehetra amin'ny faritra io no amin'reto anonto ny vitsivitsy reto no nahatonga ry zareo mangataka an'izay fanesorana zay. Ny voalohany dia ny fanaparam-pahefara izay ataon'ny mpitatana na ireo tompon'andraikitra rehetra ao atoerana. Ny faharoa ny avolenta ny kolikoly any amin'ny faritra iny ka mampanjaka tsy fandriam-pahalemana ary ny fahatelo dia ny tsy fitoviam-pijerina ny tsy ady atrano izay ataon'ny olom-boateny sy ny olom-boafidy ka miteraka fahasahiranana ho an'ny voaka malagasy any amin'ny faritra iny. Ny RMDM izay manamafy ny fitakiana ny ahafahan'izy ireo miditra amin'ny haino aman-jerim-panjakana. Voalohany aloha sadasada ihany ny fanomezana fa manamely kosa zay ny fanapahan-kevitra ny raisy ny ministera izay tsy mifanarahana koa azo atao an'izany re izahay nareo ny fazatra mandika lalàna azo atao aty aminay ny fandikan-dalàna zahay manana rafitra ary manana fitsipika mifianay amampanoatra anay lalàna no nampisy ny fanoherana teto ko miangavy re malajana n'le lalàna nareo nefa zatra tsy manara-dalàna mandika lalàna ka aoka tsy hapetraka aty amin'ny fanoherana ny tsy fahaizan'ny ainana izay ataonareo sy ny fandikan-dalàna izay ataonareo. Raha ny tena marina tokony tohizana satria izay neny efa nifangatanay mba hiakaran'ity résolution ty eto eo anivony haino aman-jerim-panjakany mba hafantarany rehetra azy. Arak'izany dia hitodoha ny Mahajanga ny RMDM tsy mbola namaritra ny fotoana isian'ny fidinana ny Mahajanga kosa ny mpitarika ny RMDM.
iresaka makasika ny tontolon'ny fitsarana kosa indray sika manomboka eto ao anatin'ny fanatsarana tontolon'ny fonja sy ny zon'ireo voafonja ary asa iny anivon'ny fonja dia nahazo famatsim-bola mitetina 3 miliara ariary avy amin'ny mpiara-miombonatoka ny ministera ny fitsarana entina anatanterahana tetikasa miisa 3 lova Ramanantsoa. Nahazo famatsim-bola mitetina 3 miliara ariary ny ministera amin'ny fitsarana entina anatsarana ny zoandreo voafonja sy ny fomba fiasa ho andreo mpandrarahan'ny fonja eto Madagasikara. Ny toto-tsaina teny amin'ny fonja eny an-tanimora ny fifanaovatsy ny mifandraika amin'izay. Tetika asa 3 no ho tanterahana miaraka amin'ireo mpiara-miombonatoka. Ny voalohany Denis Prodip na fampiroboroboana ny maha-olona ho andreo voafonja. Ny faharoa kosa dia ny tetikasa mikoloaina raha toka na ampitondraina ny loha hevitra hoe tsara fo. Tetikasa sy sehatra anatsarana ny rafitra sy aina ao amin'ny fonja ny fahatelo. Koa zany ny fametrahana ny fanaovana soni telo tonta zany miaraka amin'reto partenaire anankitelo reto izay amin'ny financement ny AFD moa zany zavatra zany ho atao mandritra ny 4 taona. Hitantsika moa fa fonja maro manirana ny nosy no hisitraka azy eo ihany koa zany ireo campeno maro isan-karazany fa indrindrandrindra moa zany dia mitentina eo amin'ny 5 millions d'euros na 23 milliards d'ariary moa zany izay projet izay. Betsaka ny zavatra ho atao anatiny. Misy aloha zany ny fanatsarana ny resaka sakafo, fanatsarana ihany koa ny fanabeazana, izay ny sorana ihany koa ny ministra izay tonga eto, misy fahasalamam-bahoaka sy misy fanofanana ara-teknika satria hijery manokana ihany koa zany makasika ny fahasalaman'ireo voafonja, hijery ihany koa makasika ny fanofanana ireo voafonja satria hiverina ihany koa zareo any amin'ny fiarahamonina. Betsaka zavatra ho atao manerana fonja hoy fa ny fanatanterahana azy koa dia tsy maintsy ho araha-maso satria matetika rehefa vita ny fanaovana sony ohatrany tony zany dia fanatanterahana mety tsy araky ny eritreretiny dia tsy maintsy ho enjitra ihany koa zay fanaraha-maso. Eo moa ny tale généraly administration pénitentiaire, eo izay mpiara-miasa rehetra zany anara-maso ny fanatanterahana izay. Tafiditra ao anatin'ny tetikasa famatsim-bola ny tontolon'ny fonja antsoina hoe fanarenana izay iarahana amin'ny Agence Française de Développement na AFD sy ny tetikasa Pajma ity famatsim-bola ity. Tafiditra ao anatin'ny ady amin'ny Covid-19 ihany koa. Ny fonjan'Antananarivo, Manakara, Mananjary, Fianarantsoa sy Ambositra, ny centre de rééducation Etsimandrosoa, Marofo sy Joffreville ary ireo toby ao Atsiranana sy Manakara ary Mananjary no hisitraka ireo tetikasa voatanisa etsy aloha. Isan'ny resabe teny amin'ny tambajotra serasera teny makasika le mpanao politika Ambola Rajona ny resaka momba ny toe-pahasalamana Andriamatoa Rajonary ny ministry ny fitsarana Andriamatoa Imbiky Erlazy nambarany fa tsy manavaka ny fitsarana hoy izy amin'ny fandraisana an-tanana ireo izay voafonja marary. Fanadihadiana mbola ny namana Lova Ramanantsoa Trano no mitatitra antsika ny vaovao. Izay zany dia manana voafonja 7 sy 29,000 isan'ny voafonja eto Madagasikara. Misy lalàna ofehany famonjana eto Madagasikara ary izahay dia tsy manavaka, tsy manilikilika na iza izay voafonja zany heverina fa mila fitsaboana manokana. Raha mbola vita ao amin'ny fonja izy dia misy dokotera ao amin'ny fonja, misy toerana ao amin'ny fonja anaovana amin'izany. Raha ohatra ka mila ny famoahana zany amin'ny toerana fitsaboana dia tsy ny ministera fitsarana no misalahana zany fa ny tompona andraikitra amin'ireny toerana ireny zany hoe dokotera misalahy azy na ihany koa tsy maintsy mandalo amin'ireo tsara tompon'ilay dossier. Ka tiako tenenina eto zany dia tsy mitanila mihitsy zay na ho aniza fa mampiatra ny lalàna fa indrindrandrindra mitsindra ny zon'olombelona. Ka anatin'izay zany mitovy daholo aminay ny voafonja rehetra eto Madagasikara. Raha mila ny fanomezana ny fitsaboana manokana dia mandalo amin'ny dokoteran'ny fonja, dia dokoteran'ny fonja no miteny hoe aizy. Indraindray ihany koa zany dia misy ohatra dokotera efa mpitsabo azy taty ivelany dia afaka ikela ihany koa zany ny fitsaboan'ireny olona ireny manatona azy. Apollo 21 naneho ny heviny manodidina ny fizotry ny fitsarana momba ity raharaha ity izay nisy ny fikasana amon'ny filoham-pirenena ihany koa ny ministera ny fitsarana.
Ny asan'ny ministera fitsarana moa dia manara-maso ny fanajana ny lalam-panorenana sy ny lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny mpitsara rehetra zany dia manana ny fahaleovantenany. Anjarany zany no mba nanjalanja hoe amin'ny fotoana inona ny tokony ahafahana mitsara ny raharaha rehetra, na raharaha ivelona fagoavana, na raharaha izay mahakasika ny vahoaka malagasy, satria azadino fa ny fanafainganana raharaham-pitsarana dia mahakasika ny olona rehetra tsy ankalavaka, mahakasika ny vahoaka malagasy, manomboka ny vahoaka malagasy any ambany ravin-kazo isan-karazany any hatraty amin'ny olona rehetra izay mihevitra fa tokony hiaro ny zo fototra ny fitsarana malagasy. Ivadika lafim-baovao hafa misy indray kosa isika amin'ity herinandro ity no ampahafantarana amin'ny fomba ofisialy ny lalonana fametrahana ny faritra fa 320 vatovavy izay anana ny fitantanany manokana ary tosika ho an'ny fandrosoany vatovavy sy fitovinany ny fametrahana ny faritra fa 320 hoy Rafoly Siso Andriala vola Ravoavy. Tosika ho an'ny fandrosoana ny fametrahana ny faritra fa 320 vatovavy ary samy azo tombony avokoa na vatovavy na fitovinany ao anatin'ny fametrahany izany hoy Rafoly Siso Andriala mpikambana seny teo aloha ary ny manokana ny faritra vatovavy fitovinany. Ny arahany asa akaiky amin'izany faritra vatovavy fitovinany teo aloha dia rariny sy nitiny ny azahoany vatovavy izay faritra fa 320 izay izay hita ihany koa hoe ampandroso bebe kokoa ilay faritra anankiroa teo aloha, izany hoe fatatsika hoe ho isy fahazahoana famatsim-bola, fahazahoana ny rehetrarehetra izay ananany faritra rehetrarehetra. Mahazo tombony kokoa zany io faritra roa io amin'izao fotoana izao ary mintsy manateny zay fa hitondra fampandrosoana aingana sy maritra zany any faritra anankiroa izay nizaraina zany izao fametrahana ny faritra 320 izao. Nambarany Rafoly Siso Andriala fa mifanaraka amin'ny tantara nisy ny fizarana misy amin'izao fotoana izao i Kongo Manakara ary Vohipeno ao anatin'ny fitovavy ary fanadina Nosy-Varika ary Mananjary ao anatin'ny vatovinany. Nisy fandaminana izay natao nanaiky avokoa ireo olobe, ireo ampanjaka, ny zanaky ny faritra indrindra nisy ny marimaritra iraisana zany hoe matoa hoe samy telotelo ny district ho an'io faritra io ary nisy tantara ihany koa satria tsy tonga ho azy ny district reny matoa natambatra ho faritra iray fa nisy tantara izay fantatry ny rehetra any amin'ny faritra ny antony natonga hoe reto tokony atao faritra vatovavy, reto atao fitovinany ary ny lamina moa zany tsisy disadisa dia izao fahatongavantsika amin'ny fametrahana amin'ny ofisialy zany izay faritra vatovavy izay. Tafiditra amin'ny velirano nataon'ny filoham-pirenena ny Rajoelina tamin'ny fampielezan-kevitra tamin'ny 24 ny fametrahana ny faritra fa 320 vatovavy ary ny faraka 12 ny volana aogositra lasa teo no nambara tamin'ny fomba ofisialy ny fijoroany ny faritra fa 320 vatovavy any alakamisy 7 oktobra ho avy izao no natanterahana ny lanonana fametrahana ny faritra fa 320 any Mananjary. Avy any Mananjary tsika dia ho any Aloatramangoro kosa indray manome asa ary miantoka ny toe-karen'ny faritra Aloatramangoro ny fisian'ny orinasa fanalamanga zava-dehibe ny isian'ny fanarenana ny fanalamanga hoy ny gouvernoura ny dokotera Ramandeha Manana Risara vola Ravoavy no mitatitra antsika ny andinindininy izay vaovao izay. Zahay aty Aloatramangoro zany miaraka amin'ny zahay amin'ny fitantanana amin'ny gouvernoura sy ny olo-mofidy rehetra sy ny mpanatanteraka dia misaotra ny fitondram-panjakana zay tany Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina nandefa any Ramatoa ministre ny environnement sy miaraka amin'reto ambassadeur reto anateraka an'izao fitsidina zao amin'ny antony telo. Dia ny voalohany dia ny fanatanterahana ny velirano 10 amin'ny fanatrarana ny hoe Madagasikara Rakotrala ary ny faharoa moa zany dia ny ato amin'ny redressement ny fanalamanga zay matimatesana Andriamatoa DG miaraka amin'ireo ekipa satria raha tany amin'ny voalohany dia 250,000 hectares no nambolena teto tany amin'ny taona 20 ankehitriny tsy manana isika raha tsy ny ampafolony zany dia rariny loatra raha arenina sy aremina
izany fanalamanga fananam-pirenena zany ary io koa misy an'le hoe anitatra hatrany amin'ny région 3 dia ho an'ny Madagasikara rehetra zany izany fitsidina zany resaka teny hoe amboly hazo maro karazana dia tena mahavelom-boly tokoa zany satria mamaly ny filan'ny toe-karena zany ary manatsara ny fiarenan'ny orinasa. Ny fahatelo dia ny fianakalozana traikefa amin'ny série de Betsileo izay isorana indrindra fa izany no nandringa hatramin'izay ka lasa atonga fiteny hoe monotone ny fambolena teto ary routine zany ka kehitriny misy an'izay échange teknika zay fampiasa fanakalozana traikefa zay dia zava-dehibe loatra ny fanakalozana zay satria isy zava-baovao ndray hoentina atao amin'ity fanalamanga ity fieny zany fakasitrana tanteraka no atolotray ary izahay eo amin'ny faritra dia vonina trany ifanometanana anatratrarana ny tanjona iombonana dia Madagasikara rakotrala ary olovan'ny taranaka sy faramandimy zany zavatra ataontsika zany dia maitso i Madagasikara ary mitraika ny toe-karena mankany amin'ny isambatan'olona sy ny isan-tokantrano sy ny tontolo iainana moa dia ho an'ny toe-karena lafy fatraikany zany. Nomena fiofanan'ireo mpamily miantsetra ao anatin'ny fitateran'olona anatin'ny coopérative Kompiama nokiazan'ny fivondrona avokoa saretina andalo teny Tanimena sy Andravoangy lehilahy ray monina ao Ambatomainty distrika Antsirabe faharoa nitoboka ponja ao Maly noho ny famonoana anivadiny. Ireo indray no vaovao lehibe misongadina ao anatin'ny vaovao tapatapany izay miaraka amin'ny namana Volasora Velson. Malony ireo trangana lozam-pifamoivoizana na tetim-pitranga tato ato indrindra ireo tamin'ny lalam-pirenena izay namoizana ain'olona maro sy nanombana fananana dia nanome fampiofanana ireo mpamily miantsehatra anatin'ny fitateran'olona anaty coopérative Kompiama ny ministera ny fitanterana sy ny famantarana toetrandro nosokafana tamin'ny fomba ofisialy izany fanofanan'izany ny alatsinainy teo mpamily 20 sy tompona fiara ary mpisehatra anaty fitanterana eo amin'ny tompiantsonany taxi bros no nandray anjara tamin'izao fampiofanana izao izay azahoan'izy ireo taratasy fanamarinana na sertifika amin'ny fiafaran'ny fiofanana izay maharitra 2 andro. Nokiazan'ny fivondronana avokoa ireo sarety nandalo teny Antamena sy Andravoangy mitaraina noho izany ireo mpitarika sarety isan'izany dia nanamafy ny tompona andraikitra fifanisy ny fampahafantarana natao tamin'izy ireo fa misy ireo toerana na lalana izay tsy azon'ireo sarety ane kanefa mbola nandehanan'izy ireo ihany ka izao nefara tamin'ny fandraisana andraikitra izao. Lehilahy iray monao Ambatomainty distrika Antsirabe faharoa no nidoboka ponja ao Maly noho ny famonoana ny vadiny tamin'ny 20 aogositra lasa teo. Araka fampitambavao dia ady mivadiny nefara tamin'izao loza izao tantsapam-boly sy mpiompi izy ireo tezitra mafy raha vehivavy fa nolazain-drangafa no hoan'ny vomanga tokony ho an'ny kisoa notakany le rangary no azoniny teo amin'ny mahalela azy voavelony akalana teo amin'ny lohany anefa raha vehivavy ka dia naratra mafy ary nitarika tamin'ny fahafatesana 2 andro tao aoriana. Lehilahy iray 20 taona no tratram-bodiomy tao Avaratsena Soavinandrinitasy teo ampamakina trano araka fampitambavao antetsy vao zao izy no nanao zao asa ratsy izao lasipatra amin'izany matetika ireo tranona mpianatra sy mpiasa mpanjakana no tanàna Ponjavonjomanga ao Mianarivo izy amin'izao miandry ny fotoam-pitsarana azy. Mitetina $7 ny fatiantoka nazon'ny mpamorona ny Facebook Mark Zuckerberg avokatry ny fatapahany tambazotra tserasera Facebook, Instagram sy WhatsApp ao Maly raha ny fikarohana nataon'ny Bloomberg lanomboka tamin'ny 990 ny fatapahana ary naharitra teo amin'ny adiny 9 teo tsy voasamba noho nseho ny tranga tahaka ireny fa tamin'ny tindra mitoraka ity kosa dia somary elaela vaovaova ny olana tamin'izany. Lafin'ny fahasalamana nanomboka ny volana marsa 24 nisy ny valinaretina Covid-19 fa ary nanakatona ny sistany isika teto Madagasikara. Amin'izao fotoana izao dia mizotra makany amin'ny fandraisenan'ny Covid-19 raha ny fandiniana nataon'ny dokotera Vonsoa Rafaralay Malala izay anisan'ny mpitsabona naraka akaiky ny fivoaran'ny Covid-19 teto Madagasikara. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoason. Tsy mitsamihena ny tany marary vaovao ny Covid-19 ary andalana mandeha makany amin'ny fandresena ny Covid-19 i Madagasikara hoy ny mpitsabo Dr Vonsoa Rafaralay Malala mahetana trany ny tokony anaovana ny vaksiny adina amin'ny Covid-19 ity mpitsabo ity. Fotoana izao tsika dia azo atao hoe ao amin'ny fotoana izay andehanantsika makany amin'ny fandresena momban'ny coronavirus satria voalohany indrindra efa mafana ny andro
faharoa efa misy ny vaksiny ary fahatelo nofo ny tanitsika dia azo arovana tsara ny tanitsika amin'ny fivezivezen'ny olona mba tsy hidiran'ny endrika hafa eto amin'ny firenena indray. Tolokevitra zany zay efa avokako zay. Ny vaksiny, resaka momba ny vaksiny dia misy resaka be resaka arabaritra mihitsy zareo mpanao vaksiny dia lasa manao fifaninanana arabaritra mifanaratsy sy mifanabaty amin'ny vaksiny zay misy rehetra. Ny teniko fotsiny de zao, rehefa vaksiny dia mitovy daholo ny fomba fiasany, dia ny mamorona ny atao hoe anticorps iarovana amin'ny fidiran'ny aretina ao amin'ny tenan'ny olombelona, indrindra ireo vaksiny velona na hoe vaccin vivant toy ny AstraZeneca na ny Covishield hoy isika sy ireo vaksiny indiana zay vaccin atténué vivant. Reny vaksiny reny dia tsy tokony raha ny tena izy dia tsy tokony hiaro tena itsony ny olona manao azy ireny, tsy tokony hanao amin'ny hoe cache-bouche itsony ny olona natao vaksiny atténué satria arakaraka ny ifanenany amin'ilay le virus no mampitombo ny anticorps misy ao anatiny. Docteur Vonsoa Rafararay Malala zay nilaza fa tokony hamafisina hatrany ny fanentanana ny olopirenena anao ny vaksiny satria io ihany no fomba mahomby ahafana miaro ny isambatan'olona amin'ny valana retina Covid-19. Tsy miambobadidy ny caisse nationale de prévoyance sociale na ny CNAPS eo anatrehan'ireo mpikambana ao aminy natomboka ny voalohan'ny volana teo. Teny Ambohimanarina araka izany ny fizarana afanampiana ho an'ireo be antitra maheriny 570 taona. Didina mivantana ny onona tamin'ireo mpisitraka izany ny ministry ny asa sy ny tale général ny CNAPS Lova Ramanantsoa. Misatarina tamin'ny voalohan'ny volana oktobra teo teny Ambohimanarina ny fanomezana fanampiana ho an'ireo be antitra maherin'ny 570 taona mpikambana amin'ny caisse nationale de prévoyance sociale na CNAPS. Ny ona tamin'ireo be antitra misitraka izany ny tale général ny CNAPS Andriamatoa Mamy Rakotondraibe sy ny ministry ny asa, ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy Ramatoa Gisèle Ranampy ary nanolotra mivantana izany fanampiana izany. Teti-bolatra amin'ny 2 miliara sy 450 tapitrisa ariary no atokana ho an'izany tetikasa zany ho an'ireo mpisotro ronono miisa 707 sy R100 mpikambana ao anivon'ny CNAPS. Nanamarika tokoa tsika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zokiolona androany dia voatiela koa tsika no nanamarika ny andro pirenena mikasika ny fihena ara-sosialy. Dia ny ministera ny asa zay mandraikitra ny fihena ara-sosialy moa zany amin'ny alalan'ny CNAPS zay manana ny andraikitra amin'izany fihena ara-sosialy zany dia nanamarika an'ireo vanim-potoana anankiroa ireo amin'ny alalan'ny fanolorana tolotra tsy lelavola tsy averina izy io ho an'ireo zokiolona zay maheriny 570 taona satria ilainy zareo tokoa ny fanohanana ohatr'izany avy amin'ny CNAPS avy amin'ny fitondram-panjakana. Tsy miamboadidi ny CNAPS eo anatrehan'ireo mpikambana ao aminy hoy kosa ny tale généraliny. Ka hoe mahazo sotronono ny olona rehetra dia zay ihany angamba natetsika hoe condition d'éligibilité. Fa marina tokoa fa amin'ny CNAPS zany manomboka 80 taona ianao dia misitaka reo sotronono fa ny fantatra amin'ny CNAPS rehefa 570 taona zay ny tena espérance de vie. Ka zay rehetra amboniny 570 taona dia efa tena hoe nahazo fahasoavana ambony namen'Andriamanitra angamba. Fa koa ro zany ray aman-drenitsika androany zany hoe any-zareo ireo tena hoe zokiolona lehibe atsika androandroany. Fantatra nandritra ny fotoana ary efa mahazo R100 ireo olona misotro ronono 570 hatramin'ny 720 taona. 5 sy R100 kosa ho an'ireo 90 hatramin'ny 790 taona raha toka 500 ho an'ireo manodidina ny 100 taona. Olona misotro ronono miisa 10 kosa mahazo R1 tapitrisa ariary.
nampiseho ny fahavonona nitondra fanatsarana trano ny knapsa ahafahandreo mpisotro ronono misitraka an'izony. Vaovao anivon'ny Jirama nandray fepetra ny Jirama manoloana ny fahalotona mety hitranga atao aorian'ny fahaverezan'ny singa tsy fantatra teny Ambohimanambola mitondra fanazavana makasika indrindra izay ny tompona andraikitra eo anivon'ny Jirama. Manoloana ny tranga izay mampiaya miseho eny Ambohimanambola amin'ny fisian'ny singa tsy mahazatra eny amin'ny rano eny Ambohimanambola eny dia manamafy ny orinasa Jirama fa mbola tsy mifandray amin'ny renoranon'ny kopa aloha io faritra izay misy an'io singa mampia io. Na izany ary dia mandray ny fepetra manaraka ireto ny Jirama mba ho fanamafisana ny fiarovana ny kalitaon'ny rano izay zarain'ny Jirama ho an'ny mpanjifa. Eo ny fitsiriana izay natao ahafantarana mahakasika marina n'io singa io dia eo ampiandrasana ny valin'izay fitsiriana izay dia manao ihany koa isika ny fanaraha-maso ny rano izay trandrahan'ny Jirama sy ny rano ihany koa izay diovin'ny Jirama mitoby famokarana rehetra. Marihana fa ny rano izay zarain'ny Jirama dia manaraka ny dingana rehetra ilaina mba ahafahana mahazo rano fisotro madio dia mafisina zany izay fanadiovana ny rano izay ka mba ho rano azo antoka tsara ny zaraina ho an'ny mpanjifa eto Antananarivo. Amafisana manokana izay fepetra izay ho an'ireo toby famokarana izay mampiasa mivantana ny renoranon'ny kopa toy ny any Amandika Namana, Amoronakona sy Mandro Seza. Akoatr'izay dia efa nampandre nanao filazana fanairana ihany koa ho an'ny ofisy nasionaly miandraikitra ny tontolo iainana izay tompona andraikitra voakasika izany. Akoatr'izay nefa dia anao fidinana eny fotony ihany koa ny tompona andraikitra avy eo amin'ny ministeran'ny indostria sy ny ministeran'ny fanajariana ny tany anamarina sy anadiady fotony ny mahakasika n'io zavatra mitranga io. Arak'izany dia manamafy ny orinasa Jirama fa ny rano izay vokarina sy zaraina ho an'ny mpanjifa dia manaraka ny fenitra sy ny dingana rehetra amin'ny fanadiovana ilaina ary manaraka ny fenitra ara-pahasalamana izany ho an'ny fiarovana ny mpanjifa. Izay fepetra rehetra izay ho raisina izay dia hitaomana ny tsika rehetra mpanjifa mba ho tony ahafahana miady amin'ny fahantrana sy fampiroboroboana ny asa tanana iompany indrindra amin'ny CAP-ariana hoditra na ny filière cuir ny hetsika akora gasikara izay ho tanterahana ny fahafitoka hatramin'ny 7 oktobra ho avy izao etsy Antaninarenina. Claudia Solution sy Mambra Sonaivo no mitatitra ny andinindininy izay vaovao izay. Akora gasikara cuir et design io no hetsika eo ambany fiain'ny ministeran'ny Etos ny asa tanana entina anandratana ny vokatra sy ny asa tanana miompana amin'ny hoditra sy ny tontolony izay ho tanterahana ny 7 hatramin'ny 7 oktobra ho avy izao eny Antaninarenina. Ny vokatra andrasana aorianan'ny fanaovana ny hetsika lehibe ity dia hoe voalohany aloha dia mba ho fantatra an'ireo vahoaka malagasy na ny vahoaka tsy ankanavaka eto amin'ny firenena ireo karazana vokatra vita avy amin'ny hoditra. Be dia be tsy mampafantatra an'izany dia izao zany sesa lehibe anankiray ampahafantarana ny vahoaka aloha hoe manana ny fahaiza-manao ny mpanao cuir eto Madagasikara, manana ny kalitao tsara ireo mpanao asa tanana eto Madagasikara ary mila ampahafantarana aloha zay. Dia eo koa izy koa karazana izy renisana teo rencontre d'affaires B2B, B2C izy fampionana koa eo amin'ireo mpanao asa tanana sy ireo mpandraraha matanjaka dia afaka iara azy mety hisy fanarana ara-bahatra ho atao rehefa vita fionana io mety signaturana contrat iarahan'zareo manao izay no ataontsika zany amin'izao fotoana izao. Ary koa mba ahafahan'ireo mpanao asa tanana mba mafantatra tsara kokoa bebe kokoa hoe aiza no inona no tokony anampiana azy, inona ny tosika tokony andrasany ihany koa satria efa io ny faky miarasy komeza efa manohana
ary mitanjona amin'le izy zany zao dia mba hoe mba le vokatra rehefa tafapetraka daholo zay rafitra resaresa voalazako eo zay tonga daholo zay fitaovana natolotry ny fakimary comeza zay dia amokatra amin'izay reo mpanao asatanareo anondrana amin'izay koa reo mpanao asatanareo mbola izy fampiofanana koa nefa nyanelanelaneny le formation resana teo iny dia mba anana le kalitao tadiaviny ahafana miatrika le tsena iresa-pirenena ny mpanao asatanana malagasy. Ny tetikasa Comeza Fakimera dia efa nanoana ny sehatry ny hoditra izay. Fitaovana izay nafarana amin'izao fotoana zao dia fitaovana farana izay raitra sady amin'ny resaka zaitra aingaikaingana kokoa nefa vita tsara mba hampitona an'le vidiny zany sy hampiakatra le kobe no an-tanuri atona le hoditra ho faran'izay tsara dia araka le lazainy teo hoe resaka fitaovana fotsiny famatsiana fitaovana dia efa natratra 280 000 € zany ny vatsiany Fakimera zany ho an'ny sehatra mpiarina ny hoditra. Ankoatra ny varotra fampirantiana samihafa izay tanterahana eo amin'ny zaridaina Antaninarenina dia isy ihany koa famelabelara-kevitra samihafa tanterahana ao amin'ny pavé Antaninarenina. Manao ny ezaka entina hanarenana ny orinasa fanalamanga ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy miaraka amin'ny mpiara-miombonatoka ao anatin'izany i Suisse. Omaly dia nidina tany Moramanga ny zava-misy ao amin'ny orinasa fanalamanga ny délégationna notarian'ny ministry ny tontolo iainana bao miavitsy vainiala rarinirina sy ny masovoan'ny Suisse miasa simonina eto Madagasikara. Vola Ravoavy sy Tsirra Kodaso no mitondra antsika ny andinindininy izay vaovao izay. Fanamby apetraky ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy ny anarenana ny orinasa fanalamanga anisan'ny iara-miasa ary hitondra ny traikefa ny ao anatin'izany fanarenana izany ny fitondrana Suisse izay anisan'ny manana traikefa amin'ny lafin'ny fitantanana ny ala. Omaly dia nidina tany Moramanga nijery fotony zava-misy eo amin'ny orinasa mpanjakana ity ny mahasoavon'ny Suisse niaraka tamin'ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy ny gouverneur ny olombofidy ao Alotra Mangoro. Namarany mahasoavon'ny Suisse fa efa niara-miasa tamin'izay tamin'ny fanalamanga i Suisse ary ny fitsidiana natao omaly dia nijerena ny zava-misy niezaka tokony hatsaraina izany dia ahafana manatsara ny fiara-miasa amin'ny ho avy. Fanalamang qui travaille dans un domaine qui tient à cœur à la Suisse, un domaine que la Suisse a travaillé depuis ici dans le pays, qui a encore aujourd'hui une société qui s'appelle les Scieries du Betsleo, qui est active dans le domaine forestier, et on est là aujourd'hui surtout pour un partage d'expérience, donc pour voir les défis que toute une forêt si grande que celle de Fanalamang qui fait 75 000 hectares à peu près, donne, et donc c'est une excellente opportunité de voir ce qui marche bien, ce qui marche pas bien, où on pourrait améliorer, et donc on est là pour apprendre mais aussi pour partager les expériences qu'on a fait jusqu'à présent, et on espère que grâce à ça on pourra aussi développer des partenariats dans l'avenir. Voaresaka teto ny anatsarana ny teknika fambolekazo ary ny ampidirana akora vaovao mba hampitomboana ny fidiram-bola ny orinasa fanalamanga. Ny fanalamanga aloha zany no natao teto satria fatatsika fa fanalamanga no anisan'ny geza indrindra manerana ny Madagasikara raha resaka fikirakirana ny hazo ary zay mihitsy ny antony nananganana ny fanalamanga tamin'izany fotoana izany. Roa hekitara ny velarana eto ankehitriny dia mbola eo amin'ny 20 hekitara ny tena misy voly hazo dikan'izay zany misy potentiel goavana be tsy voatrandraka sy tokony ho trandrahana dia hojerena ihany koa zany le hoe ino ireo karazan-kazo aingam-paniry izay ilain'ny firenetsika atsika zao nomboka hanangana tanàna vaovao BDP eo ny resaka filan'ny fiarahamonina amin'ny fampiasana hazo isan-karazany reny rehetra reny zany no jerena. Ny any Fianarantsoa no nampitahana satria misy an'la Scierie du Betsleo izay manana fitantanana hazo lasaina hoe manana modèle fahombiazana nanomboka efa nanao ihany koa la diversification zany hoe mampiasa karazana zanakazo hafa ankoatran'ny pinus dia izay no ametrahantsika an'ity fifanakalozana ity. Ny tanjona raha ny tena marina dia tokony hoe anana fanalamanga manerana ny faritra iraky Madagasikara zany hoe tokony isy fanalamanga 320 eto Madagasikara. Anisany olana sidran'ny orinasa fanalamanga ny avobodon'ny olona ny tany fananany ity orinasa mpanjakana ity velaran-tany hatrany amin'ny 20 hekitara no efa very tamin'izany.
hita tamin'ny fitsiriana sy fidinana ifotony taty koa fa misedra olana ny fanalamanga toy ny akamaroan'ny tany-panjakana dia marobe zany ny tarangaran'ny olona ary hita teto zany fa manodidina ny 2 hektara zao ny tany efa very misy borna mihitsy zany hoe vitan'olona manao titrage bornage an'izy dia zany rehetra zany tsy maintsy ho raisin'ny fanalamanga an-tanana ary mijery akaiky ny ministèran'ny tontolo iainana izay ao anatin'ny fiahina ara-teknika sy ny ministèran'ny toekarena izay ao anatin'ny fiahina ara-bola ny mba amerenana zany tany fanjakana zany aminy satria io no anisan'ny olana goavana eto amintsika be loatra ny fanararaotana natao tao anatin'ny 10 taona marobe tanatin'ny taona marobe tsy vao izao io zavatra io fa apetraka zany izay autorité de l'État zay dia tsy maintsy isy ny fampahafantarana an'izay amin'ny filakevitry ny gouvernement ametrahana ny paikady ombonana iadina amin'izay zava-misy izay arak'izany miroso amin'ny fametrahana paikady entina narenana ny orinasa fanalamanga ny eo anivon'ny ministèran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy miaraka amin'ireo mpiara-mampinatoka. Lafin'ny fampianarana ny 4 oktobra hatramin'ny 10 novambra izao ny fidirana eny anivon'ny anjerimanontolo raha ny fanamariana izay nentin'ny talen'ny kabinetra ny ministèran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy. Ny efa tapaky ny copriesy reny izay ny arahan'ireo filohan'ny université rehetra ary ny doyen sy ny directeur amin'ny établissement eo amin'ny université manerana ny nosy teo ihany koa ireo directeur général teo amin'ny IST dia tapaka fa manomboka amin'ny 4 oktobra ka hatramin'ny 11 novambra ny fidirana eny amin'ny ireo université zany hoe tsy ny 4 oktobra moaly ihany zany fa intervalle izy hatramin'izay raiky ambin'ny 10 voalohan'ny oktobra izay dia ny conseil scientifique zany dia organe anankiray ao anatin'ny université izy na ao anatin'ny IST io no mandamina an'izay fidirana izay organe anankiray conseil scientifique zany au niveau ny université sy ny IST no mandamina an'izay mijery an'ilay capacité d'accueil eo ihany koa misy an'ireo le formation hybride sy ny formation à distance zany raha ohatra ka tsy omby ny salle afahana mandamina an'izay fidirana ho an'ireo bachelier année 2020 sy ny bachelier 2021 izay mahakasika an'ilay fahataran'ny fandaovana ny karama zay efa mikarakara anazy ny ato ministère miaraka ny eo amin'ny contrôle financier zany resaka état financier tsy mitovy no natonga l'iziny teo ny teo amin'ny contrôle financier sy ny service ny pension et solde zany efa milamina zavatra zay dia efa tsy hoe zany dia iravina io olana io mahakasika an'ilay fidirana teo raka le ndresahako teo dia ny conseil scientifique no mandamina an'izay zany au niveau ny misy ny conseil scientifique au niveau ny établissement ary ny conseil scientifique au niveau ny université zare zany no mandamina an'izay fidirana izay ary zay nahatonga an'ilay hoe tokony faranana amin'ny 20 ny volana novambra ny inscription rehetra manerana an'ireo université sy ny ST afahana ihany koa mandamina ny resaka bourse aorinan'izay mesure d'accompagnement moa zany mazava ho azy fa tsy maintsy mijery an'izay ny université sy ministère mesure d'accompagnement par rapport amin'izay mandray an'izay bachelier promotion anankiroa zay zany fa ohatra hoe ny resaka bourse ohatra fa efa misy an'izany zay mesure d'accompagnement zay hojerena miaraka amin'ny université io ihany koa ny ministère zay voakasika izay ny ministère de tutelle financière zany hijery miaraka amin'ny fandaminana an'izay tsy mitovy le nikaran'ireo karamareo zany ho an'ireo université sasany raha tsy tena hoe ny université ny Fianaratsoa ny université ny Mahajanga ny université na Tsiranana dia efa nahazo ny karama septembre sy ny efa nivoaka mo BTR zany septembre sy ny octobre misy any kosa nefa reo mbola miandro nireo conseil d'administration zay mbola ivory hanapaka n'ilay compte administratif sy ny état financier tamin'ny année 2020 dia mbola miandry an'izay no afahana mandoa an'izay karama zay ho an'ny université Antananarivo araka andresako teo dia état financier no mahatonga ny mahataraky alisy efa miravina ny olana amin'izao fotoana zao dia ilamina tsy ho ela zany ny makaritra ny bourse mbola misy réclamation vitsivitsy reo alamina zany dia rehefa vita zay dia efa vita moa nikasika ny digitalisation zany hoe ny L2 miakatra zany ny niveau L2 L3 M1 ny M2 dia efa tsy misy olana intsony satria misy ny afaka misy miredouble efa ao anatin'ny base de données zany fa ho an'ilay première année vaovao reo zany zao mbola voanaovana digitalisation vaovao indray ho fanampiana ireo tanora malagasy tao anatin'ny
crise ny covid-19 zay tafiditra ihany keo amin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny filaminana dia nikarakara hetsika famoroana tetikasa famoahana talenta nampitondray anarana hoe hack for peace ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny système des nations unies eto Madagasikara. Fanadety tafiditra ao anatin'ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho amin'ny filaminana dia nikarakara fananana famorona tetikasa ho an'ny tanora 20 ka hatramin'ny 30 taona ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena izay miaraka amin'ny firenena mikambana ny système des nations unies eto Madagasikara. Hack for peace io no anaran'ity fifaninanana ity izay mizara sokajy telo no tanterahana androany tetsy Carleton nanosy ny fampafatarana ity hetsika ity manomboka anio ka hatramin'ny 7 oktobra ny fivatenana ny mpandray anjara. Ny 7 sy ny 10 oktobra no fantatra ireo tafita amin'ny dingana manasa-dalana. Mialohan'ny famaranana dia efa azo fifananasady ireo tafita amin'ity dingana ity. Ny 7 ka hatramin'ny 20 oktobra kosa no naterahana ny lalao famaranana izay ahafantarana ny mpandresy amin'ity tetikasa Hack for peace ity. Ny Hack for peace dia fifananana izy io misokatra ho amin'ny tanora rehetra. Fantatritsika fa isika zao miarina tao aorianan'izay Covid izay. Ny tanora manana famorona ireo tanora ireo, manana hitantsika ihany koa fa maro ny tanora izay manana talenta dia mila aseho zany talentany tanora zany amin'ny resaka fampiasana ny teknôlôjia, amin'ny fitondrana vahaolana ihany koa eo amin'ny fiarahamonina. Hitantsika ihany koa zao na reny innovation moa ny antsointsika azy, famoronana izay ataon'ny tanora vahaolana ho amin'ny ampiasantsika amin'ny fiainana andavanandro. Dia izay indrindra ny antom-pisiany izao fifaninanana Hack for peace izao natao ao anatin'izao fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana. Hoy aho hoe misokatra ho an'ny tanora rehetra 20 hatramin'ny 30 taona. Misy kategoria anankitelo io fifaninanana io fa ny tena tsindriko dia ho an'ny tanora tsy akanavaka mihitsy. Eo ireo tanora izay mahay an'ireny application mobile ireny. Tsika zao mampiasa Play Store, tsika dia mitelecharge application, fa application izay ampiasaina ho an'ireo le mpamorona any andafy ireo no ampiasaintsika. Kanefa eto Madagasikara misy tanora mana talenta mamorona an'ireny application ireny. Dia misokatra ho an'ireny karazana tanora ireny izao fifaninanana Hack for peace izao. Application no lazaiko fa eo ihany koa ny famoronana isan-karazany, ny resaka robot, ny marobe izay mamaly an'izay hoe manamora ny fiainana andavanandro ny mponina dia tafiditra ao anatin'izay sokajy ny Hack for peace izay. Misokatra ny fifaninanana hatramin'ny 21 volana oktobra ny fifaninanana, ary ny andindin'izany dia hitantsika ao amin'ny page Facebook Hack for peace Madagasikara. Eo ihany koa ny page ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena sy ny page Facebook Jeunesse Madagasikara. Hotoloran'ny ministera ny tanora sy ny fanatanjahantena miaraka amin'ny Nations Unies loka goavana tsy ampozina izay mpandresy amin'ity tetikasa ity. Izao no natao hoy ny mpandrindra maharitry ny firenena mikambana eto Madagasikara dia nampiana manokana ireo tanora malagasy taorian'ny crise vokatry ny Covid-19. Olo amin'ny lafiny izay fampianarana izay zany ny sedra olona ireo ray aman-dreny izy napiditra ny zanany an-tsekoly tamin'ny ity taom-pianarana 2024 vokatry ny crise netin'ny Covid-19. Manoloana izay dia nitondra fanohanana ho an'ireo ray aman-dreny ny orinasa tserasera iray. Fanadety taorian'ny crise vokatry ny Covid-19 teto Madagasikara dia isan'ny sedra olona ireo ray aman-dreny tamin'ny fampidirana ny zanany an-tsekoly. Ho fanampian'ireo ray aman-dreny ary dia nikarakara lalao tombola fidiran'ny mpianatra ny RTL Madagasikara. Vola mitetina hatramin'ny 20 tapitrisa ariary avy amin'ny fikirakarana ny RTL Money no anaovana ny lalao izay nampitondraina ny anarana hoe Look. Lela vola zay zany no zanany RTL Money arak'ilay lazaiko teo natao zao zavatra zao entina hanampiana ireo ray aman-dreny satria ao anaty crise tanteraka tsika ho an'ny fidiran'ny mpianatra aloha zany na ho aniza dia mafy foana zany fidiran'ny mpianatra zany. Ao efa ireo mpianatra efa niditra, mbola ao ireo ankizy eny amin'ny anjery manontolo izay mbola ao anaty fikarakarana ny fidirany mihitsy amin'izao dia izay nahatonga izy atao mbola karakaraina izao. Ny olona rehetra izay mandray anjara tsy voatery mpianatra fa ny olona rehetra izay mandray anjara satria le fisoratanana alina no zany maimaim-pona dia avy eo ianao zany le 10,000 ariary izay ataonao afaka novanao zavatra hafa avy eo zany ohatra hoe no mampiditra 10,000 ianao anaty comptenao afaka hividiananao faniny, afaka hividiananao entana eny amin'ireny magasin rehetra izay mandray RTL Money ireny ohatra. Mariako aloha zany fa ny resaka fampianarana
dia ao anatin'ny tarigetranay foana ny resaka fanohanana ny resaka fampianarana dia zay nahatonga ny vamatry ty atao mba hitinay anampiana ro ray aman-dreny. Nandray anjara tamin'ity lalao ty avokoa ny mpanjifa ny RTL manerany Madagasikara. Notanterahana omaly te tsy hivandra ny fisarihana farany tamin'ity lalao ty mba nandremato edi kapoko fa mifanandrify indrindra amin'ny hetsika ara-tsosialy fanaon'ny RTL zao fanampiana ny ray aman-dreny izao. Totosa omaly ny famoahana ny andiany fandraisena ho an'ireo vehivavy niaran'ny herisetra ary nanaraka fiofanana atao amin'ny fitoerana manokana madidy ny ady amin'ny herisetra atao amin'ny mahala na mahavavy etsy mahamasana. Nanatrika izany lanoan-dehibe izany ny filohan'ny fikambanana fity sady vady ny filoham-pirenena Mialy Rajoelina fanadihadiana miaraka amin'ny Jemy Maradaniel. Vehivavy misa telopolo ny anjadin'ny herisetra tonga ny tady fanampiana fanohanana ary torolalana atao amin'ny fitoerana manokana miady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalana mahavavy no nivoaka tamin'ny fomba ofisialy omaly tetsy amin'ny Mahamasina. Nanatrika ny lanonana ny filohan'ny fikambanana fity sady championne amin'ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalana mahavavy ary ireo mpikambana maromaro eo anivon'ny gouvernement naritra telopolo andro ny fiofanana azay formation intégrée. Tena mendrika fakasitrahany izy telopolo miravavy sany joro nivoaka tamin'ny fanginana ary navinyadingana nandresy ny tahotra ka nitoroka sy namboraka ny herisetra ny ainany hoy ny vadin'ny filoha Mialy Rajoelina. Amin'ny maha formation intégrée azy dia nampiarahana nadritry ny fiofanana ny taranja maromaro ny fampivoarana ny maolona ny fitantanana amin'ny fomba tsotra ny fandrindram-piterahana ny fampiofanana arakasa toy ny zaitra peta-kofehy ny nahandro sy ny fanamboarana mofomamy. Ny faran'izao ny fiofanana afaka mireharehy anareo telopolo miravavy fa tena azo tsapahitanana ankehitriny ny fivoarana sy ny vokatry ny fiofanana ka afaka mahaleo teny anareo hiatrandy ny filohan'ny fikambanana fity. Nomena kit de démarrage koa izy ireo entiny manao ny asa nampiofanana azy ireo mba ahaleo tena indrindra fa ahaleo tena arabola. Nanolotra fitaovana informatika ho an'ny centre spécialisé Mahamasina ihany koa omaly ny UOA ho fiara-miasa amin'ny fikambanana fity ao anatin'ny ady amin'ny herisetra iantsoroany. Anisan'ny sitraka fampiofanana informatika voalohany eto amin'ny centre spécialisé Mahamasina izy telopolo miravavy nivoaka omaly ireto. Lanakitsika ny fotoana amin'ny tiariva ty lafin'ny finoana fotoan-dehibe rososina no nanamariana teo anivon'ny efitsika makady fotsiny alahady teo dia niivon'ny jobily fankalazana ny fisotrondronoany ny mpitandrina Ranjakavola sy ny alahady ny mpitandrina ny akon'izay erahana amin'ny Mamy Rasoanaivo. Fitaom-pivavahana lehibe ho fisaorana sy fideranan'Andriamanitra no nanamariana ny ivon'ny fankalazana ny jobily fisotrondronoany ny mpitandrina Ranjakavola teto anivon'ny efitsika makady fotsiny alahady teo. Tonga nanatrika izany fotoan-dehibe izany ny président synodaly avy amin'ny synodam-paritany Arivo Avaradrano ny mpitandrina Rabetokotany miarlazy sady fankalazana ny alahady mpitandrina rahateo ny alahady voalohany amin'ny volana oktobra ho an'ny efitsika makady fotsy ka nakotroka ny fankalazana. Nanamarika ity fotoan'ity ihany koa ny fampiakarana amin'ny mpitandrina Ranjakavola eo amin'ny laharam-boninahitra Chevalier de l'Ordre National tamin'ity alahady ity ka ny contrôleur général de police Randrianarison Fanomezatsoa no nanolotra izany mari-boninahitra izany. Araka ny fahefana izay nomenanay izay filoha ambony indrindra faratapon'ny mari-boninahim-pirenena izahay Randrianarison Fanomezatsoa ministre ny filamina vahoaka dia manendry anao pasteur Ranjakavola ho amin'ny laharam-boninahitra Chevalier de l'Ordre National araka ny dikom-panjakana raika amby roa arivo tsipika telopolo sy arivo tamin'ny 2 oktobra raika amby roapolo sy roa arivo.
atolotranao ty diplôme ty pasteur zay mifavitoy izao. Telopolo taona katroka tamin'ity taona araka amin'ny 24 ity no nitandrema mitandry Ranjakavola teto amin'ny FJK Makady Fotsy. Feno 20 taona tamin'ity taona ity ihany koa ny tenany ka andeha hisotro ronono araka izany. Ny tony tolakandro ny fanomezam-boninahitra an'Andriamanitra no izao fotoan-dehibe izao ka nisy ny konsertra ny arahana tamin'ity JC sy mipira amin'ny fiangonana ny mpihira amin'ny farimbony. Ranao hatrany tompolasy tompoko vavy niara-dalana taminay tao anatin'ny fampahalalam-baovao tamin'ity androany ity saorana haireo namana teknisianina niarana tosa any vaovao toy ihany koa ireo namana mpanao gazety rehetra nanangona ireny vaovao natolotra antsika ireny dia manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka velomatopo.